Nisy tsaiky hely, tsy haiko karakory ino ty manikanika ny zota, fa i tsaiky hely tsy haiko 3 ans ty ny raha ny renin'olo nany avô ny partage n'olo tagnatin'ny Facebook. Misy za ka tsy nangataka antegna ty mba tia raha, fa misy mba misy bazibazy ny fitiavantegna raha karaha ny atao. Mbola tsara ko nareo jiaby ty ato e. À Marseille voalohany koragna, misy publicité n'olo andeha ataoko ty agny. Agnarana tanàna io somary comme compliqué, tsy haiko fivolagnana. Misy soirée, soirée Bad Boy deky Yvon Mamsoma Grullerande Grange, 20 € zegny billet d'entrée. Mbola France fo ty izy io. Bref, igny koragna igny ty publicité madinidiniky fo, fa raha tegna tia volagny fa atsika ty misy tia raha, misy raha fitiavan-drahantsika mandombolombo tato e. Efa nisy iny ty, misy olo nagnano partage, misy tsy haiky hely ny forcen-dreniny nany nataony partage olo jiaby tagnaty Facebook tato. Tsy haiko raha zegny asa efa vitanareo tagny, asa tsy aritanareo, fa refindrefy raha nivolaniko zegny. Nisy tsy haiky hely, tsy haiko karakory ino ty manikanika ny zota, fa i tsy haiky hely tsy haiko 3 ans ty ny raha ny renin'olo nany avô ny partage n'olo tagnatin'ny Facebook. Misy za ka tsy nangataka antegna ty mba tia raha, fa misy mba misy bazibazy ny fitiavantegna raha karaha ny ataoko. Za personnellement, za tsy nangataka tamin'olo oh karakory ma raha karaha zegny, karaha zegny, fôtony tsy intéressé za tsy intéressé. Karaha votony i coach boaka ta Mayotte igny natao dalàna igny, za intéressé, za nandeha nikongokongo tragnon'olo ta adrako karakory ma iny ty vidéo-ny azovy ty, vidéo-ny coach Mayotte igny maminao misy sa tsisy igny, mba haiko za intéressé ya, tindreko tsara, za intéressé. Misy olo tsy haiko mba ren'olo tsy haiko ety fivolagnana izy e. Anao drako aby ty fitiavan-dranareo misy comique tsy haiky hely 3 ans de tegna madikidiky mikoragna zegny. Tsy haiky hely ny forcen-dreny ny n'olo bobonany ny partagegny ny jiaby tagnatin'ny Facebook tao. Za nandifatsan'olo, za tsy za feky niaka izy latsaka ny fafaty ndraiky renvoyé, za tsy nizaha anareo draka aby ty koa fa hagnano ino ty fitiavan-dranareo. Anareo manjary masaky vola fa tsy tia raha, tsy tia raha hay fitiavan-dranareo nahazo amy tsy izy. Za ty koa nidrako ty amy fitiavan-dranaka mba ataoko bazibazy raha ka tsy intéressé. Za ka tsy intéressé amy raha, za tsy mivandravandragny, tsy ataoko sira foikiny. Mbola tsara anareo jiaby ia. Raha intéressé za magnano karaha par exemple vao tsy haiko lehilahy igny ty boaka Mayotte igny, za voalohany nanontany aby za tamy Florica tagny tsô mbola misy vidéo aminao madodo alifasa aminakahy fa za intéressé igny haiko. Han anareo mandray isan'andra vaky magnasasa. Encore une fois io jerinareo magnano karaha io e, anareo raha tsy tianareo raha mampadikidiky anareo, anareo mbola mivandravandra mandeha magnontany zo agny oh zay za fa hainareo tsara beky ny raha mahadikidiky anareo. Raha tsy miady amy fahignananao, anao mbola mandeha mitsakaka ino. Raha tsy miady amy fahignana ty tôjy mandre mbola tsara tôjy e. Igny tsaitsaitsaitsa madinidiniky igny faharoe ny koragna drako aby ty. I abonné ty boka mitombotombo, fa izy ty fa tiako eraikeraika fo abonné ty e, zay agnatin'izy ty fa masiro zay dra fa membre complet zay agnatin'ny abonné ny Jacqueline ty zay, efa tsy mila olo hafahafa andeha hivandravandra ato, fôtony ireo client taloha fa ela aby io reo fa maharaka tsy haiko lehilahy ty mitanariva fa haindreo tsipiriany sy a haindreo tsara bekiny, fa hanareo vonavy io andeha hagnantsagnantsa za io haninareo nareo, oui, haninareo nareo, anareo commence avy baka ao mandeha ino ty maro baka olo sanany vonivona hita anty mandeha magnanantsa za agnatin'ny Facebook ty. Za iala aon, za iala, je bois avec les pipettes ya. Reo client vaovao aby io hainareo zay agnatin'ny raha ty fa hita be ry sarimbavy, anareo mbola miabonné fo, anareo avy agnatato manjary de agnasasaza. Za mamaly sakafo volaniko aminareo, za mamaly, za ka sesa hainareo agnatin'izy ty, za mamaly aon atanareo ke za mamaly tsara be kely magniza tsy amaly han. Bref, iny mbola tsaitsaitsaitra madinidiny karaha igny fo, fa mais bon, en tout cas merci anareo zay nagnaraka hatry zay, fa tsika ty pour le moment mbo heto fo ah. Teo nisy moment za ty ho isy jery volagny fa ah, ngala retraite eky réseaux sociaux ty, za ngala sisy nagnano fiaignananaka tsitratsitratratra, tsy reniko sirony, tsy hitako sirony. Za tia ny fiaignananaka mifotroka agnabon'ny telefony ty, za magnano gararagararagarararanaka vita, za mangala onondrano sisiny igny, tia ny fiaignako. Za teo koa mba niezaka nagnano ah angala sisy ne volaniko. Fa hempaka antegna midaladala karaha ataon'olo tsisy jery aby amy Facebook ty. Ho za tompony. Tsô mba nanareo tsy mi-poser question koa antegna ty amy tegna e. Ho za tompony. Nagnano hoe seza, moi tsy miady aminaka. C'est inouï. Quelle vie même ça. D'accord. Mais bon, igny ny igny drako aby. Ny koragna tegna tinjehiko ty mandre drako aby. Atsika ty drako aby e. Misy za camaradinao. Non, tsika ndray tsy de tsika. Drako nasio raha ty ambesany mpiaigna ndraiky. Masiro. Voilà, iambesa. De mba hainao tompony bara, tompony magneragna zegny. Voilà, io kendrika anao. Bref, raha tegna volaniko drako aby ty atsika jiaby ka sakoma drako aby. Za camaradinao, karaha anao zao ty atsika jiaby sakoma, za camaradinao fa tsy vadiko. Zegny matetiky tsy azoko, ino ty tsy azon'olo sara. Anao drako aby ty anao ka ndeha mangizà agnatin'ny tragnonay ato, za tsy hitanao io. Ah, andalo e vilagna amy pingouin dianao ataonao. Tsy anao mifotsika eo mandany koragna amy vadiko eo tsatsatsatsa nareo mikakakaha. Vadiko drako tsy camaradinao. Za tsy mivona, ino koa anao koa fa camaradiny tamy sisiny agny ça peu importe. Voilà, anao camaradina amy sisina, fa camaradiko drako aby ty vadiko tsy sakomanareo, vadiko tsy sakomanareo fekiny. Anao zao ty nandeha namangy za agnatin'ny tragnonakahy ato, ah karaha koa mazaky liny tsy eo, ah izy tsy eo volagny vadiko anao ndraiky midôky io, mikorokoragna aminany, aza mikoragna aminany même 5 minutes aza atao. Ah, lera izy zany, lera izy io za mipody e, zegny ataonao dianao ataonao. Karaha io boka anomboanareo zo. Ah ah, karaha io. Ah vao mandray vadiko aza kahegna bebe nareo zegny. Vadiko koa drako ty tsy camaradinao. Déjà anao na camaradiny izy kahegna bebe foikiny. Ia, vadiko aza kahenao bebe. Anao zao ty tsy lany fagnahy io fo camaradiny pingouin mikaiky za bebe, bebe, oui, za tsy mamaly na izy milliardaire. Mety amy sisisiny agny za mamaly fa tsy ataoko io. Anareo drako aby ty misy moment anareo trop à l'aise amy vadin'olo. Voilà. Misy moment anareo trop à l'aise amy vadin'olo. Anareo koa misy zatovo e. Fa anareo trop à l'aise deky vadiagnanay ty drako aby ty anareo mandray mivandravandra. Olo mandray mivolagna anareo olo ataonareo sarotiny. Ah, ataoko ino ma lehilahy karaha igny? Ah drako, anao koa mety tsy hila lehilahy karaha io fa lehilahy nakà tsy ho andeha hivandravandra aminao agny. Point d'interrogation. Mbola tsara. Ia, anao koa mety tsy hila. Avô mety tsy agnatin'ny jerinao aby andeha ho andro andrano vady. Io mandray ataonareo. Ah, karaha koa ma bebe. Ino position nananina vadiko aza atao linamboa tingy. Anao koa tsy azo bebe vadiagnanao ataova bebe. Karaha io boka atao nanombohan'ny zokony. Avô mandray eo fo anareo magnano love love tampotampoka eo mandray. Ah, za fa love tafiditra aminany io tsy hainareo raha ataonareo. Mamonia tegna ny namboa tingy. Mamonia tegna. Ah. Mamonia tegna. Fôtony matetiky baka karaha za personnellement olo ka fa trop gentil aminakahy fa hitako tia za edy. Fa hitako mata aminakahy edy. Zay problème-nakahy manokana. Zay raha tsy dia ipitipitako amy vadin'olo aby. Fôtony za misy moment za mikorokoragna amy vadinareo, io fo vadinareo trop gentil, rien passé sans iny ty izy ty lery za, izy ty ila za, misy tsy agnatin'ny jerinany zay. Fa nohony izy très gentil aminakahy, za fa je me sens flatté edy. Za ka fa tia mikamigny madinidinika amy vadinareo. Zegny ahitanareo zay za ty, namako jiaby za tsy hitanareo camarade amy vadindreo. Na reo drakodrako aby hitanareo, za tsy camarade amy vadindreo io. Zay magnano alifagnanay, kikikikikikiky, izy mibogna amy tany amboana agny, za mibogna amy tany amboako veloma samy tsara. Fôtony vadiagna raha sarotro. Vadiagna raha sarotro. Olo mandray mivolagna aminareo amizegny, sarotiny e, ah, tsitsitsitsitsitsitsy, ana te. Pardon. Oh, je bois avec pipette. Vadiagna masarotiny drako aby, vadiagna masarotiny. Avo mandray drako aby ty mba volagna. Olo ka fa comment tsatotsatokisanao vadiagna volagna aminany. Ah drako, anao tsatoki déjà vadiagna antegna voalohany point. Voilà. Babane, tsy tiako anao mikoragna amy ray ano e. Misy baka zoa tellement tegna tia olo igny tsy mijery raha volagny tegna. Izy mandeha agny fo. Agnino antegna? Vonigna i lehilahy igny. Jeny tegna fo aremiremy antegna ao fa antegna mbo tsy tia saraka koa ke. Agny mandray antegna mandeha mizaha drako igny. Adrako koa ka sakomantegna e. Olo koa tsy sakomantegna antegna tsy andeha hikokogno tragnonany agny. Karaha za zao ty, vadiko zao ty koa misy amy camaradeko mifleflef taminazy za mandeha amy camaradeko agny. Adrako karakory ma? Tsy efa tokitokinao kaoka relation-nareo sa karakory? Fôtony haiko tsara be za ty na roasiny antidanakahy ty za tsy endrika andeha. Za mbola tia fotrika eto fô. Hay. Za mandray andeha zao fandova raha jiaby ty, par exemple. Donc za eto fo. Donc i ramose-nakaka afaka tsy avoahantrako, za tompony. Za mandeha mizaha sakomanaka. Madodo, doucement doucement fa malamitra ny ciment e ho antegna miankina. Camarade, camarade anareo mihinana siny manta, miboa za miboa anao, raha ataonareo mandray boka io tsisy raha pari. Io koa lany fagnahy koa na tegna drako aby ty lany fagnahy mandray nareo. Mikapokapoko loatra za ndeha raha volagno tsy haiko aby dikany. Mais bon. Putain. Igny drako aby ty. Ty mandray koragna mandeha. Matetiky baka antegna ty ataon'olo mpagnasasa olo a Madagasikara fô fa koragna raiky ty alefa amitsika mipetsaka andafy eto. Alefa amitsika mipetsaka andafy eto. Voilà. Zo drako aby ty, atsika ty ka mitavandra olo mipetraka Antananarivo agny, izy io na havanao na tsy havanao, ya koa havanao boka igny mbola hafa. O camaradenao tsy olo fandifasanao vola par mois drako aby ty. Bref. Izy io drako aby ty e, fa ianareo fiainana Antananarivo agny. Ho an'izay tsy mahay fiainana Antananarivo ao, volaniko eto manomboko ny anty ny fiainana Antananarivo ao. Zo drako aby ty e, Antananarivo ao, anao andeha hitavandra za drako aby ty, ampijalinao, za tsy nefa andeha angala bus, déjà bus zay fa alaiko isan'andro avaka Antananarivo ao. Donc za andeha hirahanao, ampijalinao, andeha angala colis gauche droite, alefa amiray any, alefa amiray any, za ty tengeny taxi drako e. Mbola tsara. Za ty tenginy taxi fa za tsy nahefa angala iny ty embouteillage ny bus, patati patata patati patata, 100 misy olo bus avao avy amy tanagny iranao zany. Za tsy nahefa. Donc amy magnaraka drako aby, misy koa ny olo zanany magniraka anareo mipetraka Antananarivo ao. Ah, vangy aminakahy eto satroka ty, satroka Antananarivo ao 50 000, 50 000 pile alefandreo aminao agny. Ah drako, mbola tsara. Mbola tsara. 50 000 pile alefandreo aminao mipetraka Antananarivo agny, anao mandeha agnatin'ny jerindreo, anao zay mangala bus intelo, indimy magnova bus mandeha mivanga satroka igny, mody koa anao indroe intelo magnova bus mody agnatin'ny lafika tragnonao agny. Ah drako, fitiavako anao zegny. Fitiavako anao o. Donc drako aby ty fiaigna déjà sarotro hoe atsika ka fagnirika olo tsy nifenao par mois, tsy havanao andifasa vola ro olo aby igny, andifasa marqué. Voilà, na toa havanao ifenao vola fo tsy nahavita nagnano jalinao jiaby io drako aby ty, mba andifasa camaradinao koa nazoto nagnano zegny. Misy baka olo maigtra hitaky vola zegny agny, mba anao mba mandinia drako aby ty, ah, ty volan'ny taxinao e, ty ndifasa karaha igny satriko zegny ao 50 000, tsy magnino, alifasanao 15 euros izy agny, izy magnano ny tsitratsitranany de olo misy courage, misy moraly mandeha magnano jalinareo Madagasikara. Mbola tsara, olo mba misy moraly. Tsy zegny ndraiky ny sanany drako hafa anao fa irana anareo deky jalinareo Madagasikara fo motoko ndeha iraha tadiavagna vola tsy hay zay raha andeha samborigny, maty maty koa maty, mbola anareo ka irandro anareo za mandeha manomboko izy io ty. Voilà, anareo za mandeha izy tsy agnino anareo ndeha merdendro anareo za mandeha, point c'est tout. Nareo mijery ro mandrenga tagna vola masary magnasasa miasa, ah, vola zegny matsimptsimpigna andafa ty e, olo jiaby mahefa vola zegny, tsisy tany mantsimpigny vola zegny, na États-Unis any mbola tsy mitsimpigny vola zegny zay fo atao arrestation. Ah, zay ty mamitsimpigny vola, zay ty mamangery vola, zay ty hain'olo tsy zegny atao arrestation rango baranjegny jusqu'à riva handra ty, olo jiaby ty mahay zegny izy tsy azo mamitsimpigny vola amy tany ty nde ntegna ty fo mandafo matety mbola tsy lafo, mbola mifotroka eto fo tsisy olo mitsimpigny vola zegny, olo jiaby mahay zegny, olo jiaby mahay zegny. Mais bon, igny mandray koragna araiky koa fa aza adignanareo ianareo mipetraka tanà ao, misy restauration miviagna ao niny medara tsy miabandonne, misy tsy haiko lehilahy jôbijôby mahitsihitsy zatozatovy zay zokinaka agnarany restaurant anany agny Ambodinidika, Ambodikanjina agny farifary agny, hitanareo fo zegny anareo ka mipetraka tanareo, zokinaka agnarany restaurant anany. Aza adignanareo koa drako e, ato mivarotry volafotsy adrako, volafotsy aroe tavela aminaka ato ho an'izay intéressé, aza adigna mandefa message. Donc ny koragna alefako eto koa mandray drako aby ty ho anatsika ny varovarotra aby ty. Nivarotro izy ty boka draka aby ty, varotra aby ty, mandeha mandeha fo, fa ny toetsaignintsika gasy ty, moi je sais pas, moi je sais pas. Za magnano publicité mboany grammage-nany mbola ataoko agnatin'ny story ao. Anareo avy, anareo magnano koragna tsara le 15, za mipody volagninareo fa tanà aminareo ao fo i volafotro le 15, anareo tsy hita mbola tsara zegny. Antony misy moment mampikapokapoko za ty olo baka olo sany baka tsy mahavita hikapokapo, fa zay mahavita mikapokapo anareo drako aby ty. Kofa magnano iny ty raha ka fa hainareo raha vangenareo de tsy vangenareo raha ka fa miady amy fahignanareo volagna sakoma aleko raha io e, vola lifasa, point, c'est tout. Misy tanany magnontany firy grammage, firy karany volafotsy, boka ia volafotsy io, azovy ny tefy izy ta Madagasikara agny jiaby, avaliny tegna nivaly izy igny vita io. Ah, le premier zay avy e, za miandro volanaka le premier avy, le premier nareo tsy hita, avy le premier nareo tsy hita. I volafotsy igny fo nafotrika io miamy io, olo sanany mandray ao fa nivolagna fa tsy haika agnandefa vola antegna noho ny fitiavanareo mbola midoky eto fo. Non, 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 fa nazon'olo sakoma, fa nazon'olo io tokany tegna midoko eto miamboko anareo aminareo tenareo. Non, izy tsy anareo magnamerdolo ia lany fagnahy koa zay magnano kivarobarotro ty e. Antegna drako aby ty mba fa ty hagnano kivarobarotro andafy ty naka ty farany nataoko bôdy volafotsy naka ty anareo mbola antsisy raha tsagnotaninareo kady za mamaly zo avy eo mandray anareo mivolagna fa ah, le 10 zay avy maavy le 10 igny avy, anareo tsy hita mbola tsara. Mais bon, mety magnontany fo en tout cas e, volafotsintsika ty alafo ianareo fitadiavagna volandafa ty, volandafa ty tsy mpino izy eky mbola ato fo izy ty modeliny viavy tavela ato tsô fo misy lelilehilahy kipedipede agny araiky ty mety miasarisarim-baviny karaha antegna tia raha mandrariky karibo anareo. Aza adignanareo koa drako aby e, zandriko magnano location tomobile ao Anosy Be ao, tsy haiko lehilahy bogosy mba hikarakara fandeny fiainana aty koa izy ao mba mitady anjaranany. Aza adignanareo koa fa tsy haiko lehilahy manambady e, tsô andeha ampiady za ndraiky ragnonaka io. Bref, igny ny igny avy mandray hoany anareo mipetraka Madagasikara agny tia magnandefandefa lavany ty. Ah, lafo lavany aminareo agny, 1000 euros zegny kilo ato e. Nivaingana ta Madagasikara mbola za ta Madagasikara farany teo mbo ato izy ty tsendriky lafo tsô fo. Misy olo intéressé aminareo agny mitady lavany 250 grammes izy ty mbola tsara tompoko lahy, mbola tsara tompoko vavy igny. Alefa mandre koragna adrako anareo gasy vonavandafa ty. Maro e boka atsika gasy boka Madagasikara agny navandafa ty. Ah, gasy maro raha tsy fagnahy eto mangala sisy tosiny tsy miaroaro amy gasy amy sisiny agny anareo. Misy moment tsy manambady agny, tsy haiko karakory fidirany sy fiboahan'ny fiaignanareo a. Anareo za magnano toetsy karaha igny drako aby e, tsy balibalin'ny fiaigna ty, tsy poko anao torogna maty agnatin'ny tragnonao après 3 mois vous êtes hantsigny fatinao regny ny voisin mikaiky la police anareo koa drako aby ty. Hagnano kivikivy fiavognana anareo mba micontacter olo araiky aroe, olo araiky aroe isaka semaine, mba kakakaie olo araiky aroe igny mba tanjitandrignesanao nouvelle-ndreo, mba ireo ka tokony magnano karaha zegny une fois ou deux fois par semaine ireo mikaiky anao karakory mahosakome tsara ino vaovao. Ah, tsisy e, mbo velogno, mbo velogno, point. Toute la semaine anareo drako aty misy karaha zay koa nataony gasy tanany ireo. Ah, gasy maro ratsy fagnahy, tout ça, tout ça, tout ça, sitrana antegna mangala sisiny tegna eto olo jiaby ty samby ratsy fagnahy na vazaha aby hitanao ratsy fagnahy fo tsao fo. Anareo koa drako aty hagnano kiki avognana anareo karaha io mba mangala contact n'olo araiky, olo aroe, telo agnatin'ny fanjava raiky mba tatahira ro olo aby igny. Ah, akory manao olo mba tokony mandinika antegna tsy maregna antegna agnatin'ny andra raiky, agnatin'ny 2 jours, 2 semaines mba tokony mandeha mikonkono tany misy anao, akory adrako, ça va, tout va bien anao ty boka elaela tsy regny ke tsô fo na tagnatin'ny tragno foa anareo tsy vita célibataire, anareo tsy mipetapetaka amy gasy, anareo magnano fiainana karaha igny zegny. Raha fa nivolaniko misy camaradeko araiky zay mipetraka tata iny, mipetraka Paris adrako, volaniko tamy anao olo célibataire anao zareko mba kakaie olo misy moment tegna deky janontegna ty adignantegna enareo tegna manambady, anareo olo célibataire kakaia fo zay ty tsô zay mandeha tsy maregniregny jijinao igny mba mikaiky. Ah, izy tamy semaine ty tsy nikaiky e, kaieko jiraninakay. Ah, volagny fa ah, i za olo miasa, patron anakahy mety mikaiky fo izy taminakahy. Drako anao koa maty agnatin'ny tragno ake, patron nao zegny mandeha mikaiky polisy oh e, nisy olo maty agnatin'ny chambre 45 ary Florida Palace. Tsisy olo agnano zegny e. Donc anareo koa fa avy aty, mba mangala olo araiky na olo aroe karaha igny mahay adressenareo, mahay fiaignanareo madinidiniky. Tsô misy raha voa nareo agnatin'ny tragno ao, poko ireo fo mikaiky polisy boka ao oh e. Tsy sanany koa drako ty lera fahafatindreo mantsy magnano karaha ty vo zay polisy mandeha mitady ah aia ma havany ray any de tany misy havany tsy he. Karaha antegna ty boka zao ty antegna zay fo niala ta Madagasikara tany jusqu'à ty. Havantegna tsy aty, babantegna tsy aty. Agny, reo jiaby a Madagasikara. Zegny ahitanareo za mba misy camarade aroeroe telotelo efatrefatra. Za ka tsiritsiregny ndreo agnatin'ny 2 jours, 3 jours ireo mikaiky. Asa ko ma akory manao hô elaela tsy regny e, karaha zegny ataon'ny fiaignana. Karaha zegny ataon'ny fiaignana drako aby ty. Igny ny igny. Avy eo mandray drako aby e, ny fiaignana bôka zo boka plantsika jiaby niala boka ta Madagasikara tagny avy andafy aty, tsara fiaignana aty. Oui, tsara ndraiky fiaignana aty e, ho an'izay olo régler raha jiaby et tout et tout, tsara fiaignana aty. Ha, impiry za magnampody zegny aminareo, ko mahita moyen ialagna boka agny, mandiana aty, fa tsara fiaignana aty. Voilà. Tsara fiaignana aty drako aby e. Mbesa. Raha ty volagniko mandeha, ampiako la glace mojito ty. Bref, ny raha tiako aviagna amizegny mandeha drako aby ty e, karaha ty. Atsika jiaby navy aty io e, samby mizahazaha anjarantsika. Avy eo mandeha atsika jiaby navy aty samby mavandivandy amin'olo nangalatsika boka Madagasikara. Voilà. Karaha za boka nataoko edy mboa za boka ta Madagasikara tany pengoekany volagna taminakahy anao mbo vierge. Ya, za mbola vierge volagniko taminany. Anao edy ambelako magnapiaka bobotanakahy ty volagniko taminany ke. Ya. Igny. Samby olo amivandivandinany. Avy eo manjay maro raha acceptentsika ty atsika ka boka Madagasikara agny tia la mijaly be Madagasikara. Maro raha acceptentsika. Na i vazaha aby io ka mivolagna e raha tian'ny fahignako ty za mifoha maraindraigna anao ty ka megna tsofigny tefan-tsofigny pia gauche droite. Isaka za mifoha maraindraigna anao maiky tefan-tsofigny gauche droite. Mana atsika ndraiky jalintsika boka Madagasikara agny mi-accepte. Voilà. Jaly drako ty fa tsy hay karakory fagnanaovagna Madagasikara. Ma mi-accepte zegny atsika boka agny tria avy io. Eo mandray vao tefaka maraindraigny mifoha maraindraigny ty ty. Mitsieky baka drako aby ty. Mizaha moyen mandray ialagna ao tsy mahita moyen, ty mipetrapetraka amin'olo tsy hay raha atao, misy ana endrika milefa boka andafy aty, soit mizahazaha moyen amy sisiny koa mahita moyen ke rabasoa rabaso tsara. Koa tsy mahita moyen endrika ampody a Madagasikara. Aza megnatsigny rô igny fa maro raha niaretandreo hita ty. Avy eo mandray maro koa viavy gasy boka Madagasikara. Alainy vazaha boka agny, avy andafy aty tsisy raha tiany vazaha igny raha ataony viavy fa midoka agnatin'ny tragno. Maro fa izy io raha tsy de tsy maro olo masaky mivolagna zo drako aby. Ireo vazaha aby io rô mandeha miasa anao gadragadraindreo agnatin'ny tragno ao rô mandeha miasa. Asanao agnatin'ny tragno io liliagna fo. Voilà. Maro aby raha karaha zegny fa zo raha tsy dinihintsika Madagasikara agny karaha zegny fa maro raha voa olo karaha zegny. Fa anao koa agnatin'ny zegny drako aby mba diniha aza be aza be managna eritreritry mody. Managna eritreritry milefa ao na mandrimandry tany 2 jours, 3 jours karaha igny fa telefoninao fo hindesa. Telefoninao indesinao agny anao magnano rôdirôdinao madinidiniky tsô fo fa anao lelahy hafa koa mety jamojamoin-tegna. Voilà. Avy eo koa misy baka ny sanany miarakaraka amin'ny vazahandreo Madagasikara agny commence agnamboamboatra visa, visa accepté, olo jiaby andafy aty commence rafesandreo. Aza rafesina zay andafy aty drako aby e, aza rafesina. Fôtony mbola tsy hainao karakory salegy le raha avy aty. Maro baka olo karaha zegny. Karaha zay igny zegny refuse visa nareo depuis hein 5 ans avant Jésus-Christ. Non, tsy zay ny refuse visa nareo igny. Maro baka karaha zegny, visa ny sanany mivaly igny anao rafesandreo alanao bloqué-ndreo. Agny ireo magnano fiaignandreo poko problème boka agny anareo manjary vandravandra olo fa tsy nahefa. Mbola tsara. Olo fa tsy nahefa. Donc maro raha voa olo boka amitsika agny. Za ty fa avy naregny nisy drako zay izy nalainy vadiny boka tagny izy nampidigna tragno manjay anareo tragno aty tsy karaha tragno tôla amitsika Madagasikara. Anao ty lefa misaute la fenêtre anao milefa amy tany amboanao agny. Avy eo manjay anao mbola mahavita milefa amy babanao, zandrinao, zokinao amy sisiny. Andafy aty lefa amindrô taratara tanàna tsy hainao. Bref, anao nalainy vazaha io boka tagny anao tsara eto eto tsiky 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 fôtony hitanao vazaha magnandefa vola aminao par mois mata aminakahy vazaha ty ho anao. Misy baka olo maro hoe mandiny karaha zegny, mahita olo magnandefa vola aminareo igny, antegna mandiny fa ah mataminakahy izy ty, bref. Antegna agnatin'ny jaly drako aby ty ke, tôdy olo nagnampy antegna fon-tegna mibiagna ravoravo antegna fa ah tiantegna vazaha ty ho antegna. Iny fa anao mandeha boka agny tso-tso-tso-tso-tso ary Charles de Gaulle, ndeha Charles de Gaulle Paris tsy hitanao, dreka anao fa tchio tomobile la campagne. Kambroso be agny, a Molozy, tsy haiko aia Toulouse, Montbéliard agny. Agny tany misy anao. Ambanivolo be agny. Anao mandray drako aby ty avy vao anao agadraina agnatin'ny tragno ao, akoho araiky amena anao, tsy akoho araiky, elitsakoho amena anao igny, izy magnano jalinana agny. Ta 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 ta, vita jalinana agny, lera izy mody agnatin'ny tragno io, anao mila voasitiringy, voasoutien hely, anao miambigna agny. Igny misy fantasme ndreo vazaha aby io karaha zegny, igny mandray drako aty tsy vitako isan'andra vaky. Antegna ty mba tia lely fo drako aty, tia lely master ty koa fa ko lilera master isan'andra vaky tsy vita e, na aiza olo tia antegna, tsy vita. An, avy mandray antegna gadraina agnatin'ny tragno ao, hô, tsô zay mandeha milelilely amy sisiny agny fôtony antsika gasy maro makorely. Maro raha karaha zegny, tsy amentsika tsigny rô olo aby igny kôfa tsy nahita anjara boka aty nody à Madagascar agny, tsy amegna tsigny. Tsy amegna tsigny drako aby igny. Igny ny igny, ny fitondrasagna kôl 14 heures. Tsy ela za ela eto fa hagnano jalinakaka. Ny fitondrasagna colis drako aby ty boka Madagascar mandeha andafy aty. Za nandeha vacances à Madagascar anao tody za à Madagascar agny karakory sakomy entana anakahy indesa tsitsa tsitsa volamena 25 carats nampitondrasinao za boka Madagascar agny jusqu'à tandafy taty navy za za navy andafy aty za mipetraka Marseille anao mipetraka agny tsy haiko aia tany pitsanao any Allemagne tsy haiko aia Alsace tsy haiko Istrabourg zegny hoe agny tany pitsanao za mandray nivolagna aminao adrako volamena 24 carats anao ty karakory. Ah alifasa ho anao aminakahy. Ah za hagnandefa iza aminao agny. Ok ho za aminao tsisy problème ze. Za nagnandefa volamena anao 25 carats agny tsôko agny. Problème de la poste very agny volamena anao 25 carats agny. Anao mandinika zôva andeha agnefa volamena anao 25 carats agny. Za za agnefa volamena anao 25 carats agny. Za tsy agnefa drako e. Za tsy agnefa. Zegny raha karaha zegny ny agnisan'ny raha mahakamo antegna ampitondrasinareo colis boaka Madagascar agny, olon-kafa tsy même ville araiky aminakahy hafa tsy nahefa. Za tsy navita. Déjà za tsy navita misy moment antegna ampitsanganinareo boaka agnatin'ny tragno ty mandeha jusqu'à amy la poste ary. Enareo avy amy la poste ary milatsa ta 15 minutes avoa antegna mahavita mandefa colis igny. Colis igny mandeha alefa avy aminareo agny very colis igny, azôva andeha gidigidienareo. Za. Mbola tsara. Za tsy nahefa. Ia. Avy eo za aza vizivize mandeha am la poste mandeha magnontany karakôry colis tsy mety loatra et tout et tout tsy vitako. Anao fa magnanaova mivezivezy mandeha amin'ny tany misy la poste amin'ny tany misy anao any fa koa za tsy nahavita. Misy baka karaha zegny ataony sanany. Anareo manambitamby lavaten'olo boaka Madagascar any, ah indesa colis e, indesa colis e, indesigny colis-nareo igny boaka agny avy andafy. Anareo tsy même ville araiky amy tegna. Antegna olo mipetraka any à Toliara agny, anareo mipetraka Diego agny. Alefa mandray colis igny, voa very agny. Antegna mandray ndraiky gidigidrenareo. Ah, nangalarina. Adrako, antegna ka fa tsy atokisanareo rano zao ty, aza hiragna mitondra ranareo valera boaka Madagascar agny jusqu'à eto. Aza hiragna. Non, aza hiragna. Anareo ka mamory olo agnatin'ny jerinareo ke volamenanareo ny mille euros igny za ndray efa 1000 euros aminareo. Tiens, vangaigna feky iny zigny e. Toe very zigny. Za agny efa. Ay. Ay. Mbola tsara. Hay. 1000 euros. 1000 euros zay efa fondrony tragno tegna agnatin'ny 3 mois. Mbola tsara. Ia, anareo drako aby ty e. Izy io ka tsy atsasiandreo fôtony zay. Ah, za matoky anao sakoma eto eto. Anao matoky za e. Matoky za. Nakaboka fa volako edy. Karaha za boka ta Madagasikara tô fa za navy taty misy sakoma nakahy zay nampitondra entaka za boka ta raha nany valera boka ta. Haka ny taminakahy fa ah alifasa par la poste. Alako volagno taminany. Volako aminao madodo e, koa very tsy za e, alefako par la poste ma, fa koa very tsy za. Avô za aza hiragna andeha andeha himalo amindreo amy la poste ary, za nagnandefa entana entana nakahy very et tout et tout et tout et tout, za andeha himalo ary. Non. Anao fo drako e volagno taminany. Koa ke raha anao tsô very agny, za aza volagnina aminakahy feky, hagny anao magnano raha ataonao. Koa tsy zegny, mavia aminakahy aty anao mandeha mangala colis-nao, magnefa billet anao boka amy tany misy anao avy aminakahy, ameko anao colis-nao anao mibaraka. Tsy vita, tsy vita, moi j'avoue tsy vita. Za tsy mivolagna hoe ke colis madinidiniky agny Morongo, agny Mafana, ino ty laoko maiky igny, iny boka na very boka iny boka very agny very ke agnino mantegna. Ndeha ho tompony any very colis-nao izy tsy miasa loha ba ok tsy magnino poe. Fa nareo draka ty mampitondra raha i valivale raha aby ah mampagnisigny za. Ouiouiouiouiouiouiou. Tegna le mampagnisigny. Ia. Kely erakany tegna mahavita. C'est pour ça olo koa ny drako ty mandeha Madagascar, moi j'évite. Za koa tsy déjà za personnellement tsy dia tiako mitondra entana an'olo fa mais bon misy olo mamegnitra antegna indesin-tegna entana andreo boka Madagascar feo indesin-tegna jusqu'à ty fôtony antegna megnitra amindreo olo aby igny amy fiarahamonina, etc etc. Karaha za drako ty personnellement maromaro namako mandeha any avô namako karaha ty marina avô za mahavita mivolagna fa oh madodo tondrasa zegny hoe tondrasa zegny hoe zegny ataon-tegna avô mandeha misy olo sanany eh ndeha aminakahy mbo misy tondrasa ity ampitondrasindreo any tsarotron tegna boka avô eh atsika andafy aty maro misy geste isaka mahita olo boka Madagascar tondrasana an-tsarotron misy tanana koa an-tsarotron ndreo rano tamy 2000 an-tsarotron mbola eo fo anao mandeha Madagascar mbola ty rano mitondra an-tsarotron fo. Yey! Tiako zegny jidrako e, azadinanareo e, ho an'izay somaro avy ato atoky na aloha zegny na afarany zegny anareo koa mila location tomobile ao Anosy Be ao misy zandrilanakahy zay ao magnano location tomobile, voiture 4x4 misy wifi agnatiny. Non, tsisy wifi fa igny publicité propagande n'Andry Rajoelina. Misy wifi, misy climatiseur agnatiny anao mandeha, misy ressort aby mandeha midodany magnano karaha ty doucement doucement. Avô misy Starex koa anareo koa tsô maromaro la famille boka andafy aty misy Starex koa avô. Fa natao publicité raha zay fa ko mbo tsy hitanao mipody zahava ndraiky madodo. Ok, za koa drako aby ty mba hagnano kiasaasa hitaditady vola volagny taminakahy. Za hitady vola zokinakahy volagny taminakahy. Donc anao ato ato aza magnandefa vola aminakahy fa za hitady vola. Donc encouragentsika hely zandrinakahy amin'ny asanany io fa mbola tsy hay karakory zo. Mbola tsy hay. Anareo koa drako ty mandeha Nosy Be ao, mandeha mitady izy. Misy tsy haiko lehilahy beau gosse de fo. Oh, karakory balaky, zay ty mitady tomobile 4x4 eto eto e. Fa volako aminareo, ho anareo zay ty profite aby io, i location io miaraka amin'ny chauffeur. Voilà. Chauffeur mila mi-insiste eo fôtony fa haiko geste-ntsika boka andafy zay magnano location rahan'olo, anareo mihety fa rahanareo raha atao location io. Non, tsy ninareo. Tsy andeha tsekitsikinareo tomobilinay, donc zay mavozo. Voilà. Zay mavozo, c'est pour ça kofa misy location miaraka amin'ny chauffeur. Tomobile anao tsy tetsy, anao mahavita mivolagna amin'ny chauffeur, chauffeur hijotsa akendriky andeha many. Tsy magnino, chauffeur mahavita mijotso miambina anareo mandeha mamana amin'ny sisisisiny. Anareo ka exhibitionniste. Ino ma agnaran'olo mibongobongona andafy? Exhibitionnisme. Voilà, anareo ka exhibitionnisme, anareo avy amin'ny lalalana. Oh, zokilahy e, zay mila misongisongy amin'ny sisisisiny ambanin'ny vodiny manga ary e. Tsy magnino, chauffeur mijanona miambina anareo amin'ny raha ataonareo amin'ny vodiny manga. Tsy magnino drako aby ty. Misy tomobile aroe zo, misy 4x4 araiky, misy Starex araiky. Anareo maromaro la famille, anareo maromaro la famille mbola tsy magnino. Numéro ny tsy haiko lehilahy zay fa nafotrako. Contactenareo fo tsy haiko lehilahy. Eh, beau gosse, zay à telle date zay mila. Zay mila. Avô mandeha drako aby ty anareo magnano enregistrement karaha io anareo ka fa tsy hagnano. Ka e fo zay tsy magnino. Ah, zay igny tsy loso e, avion retard. Tsy magnino. Misy aizanay mangala client sisisisy. Fôtony maro epaka atsika zay drako aby ty ke. Magnano location anareo fa tsy hita fo tsy hita. Olo igny fo kajy miambina anareo io tsy masaky mangala client mbato fa miambiny io fo. Donc évitentsika zy drako aby ty plan-tsika ty mba hita havantsika ho vantagna. Voilà. Mba tianareo mahita zaza ka vantagna. Ia, fôtony za ty ka vantagna mandeha magnampy ny mahantra. Io ka point araiky. Io mba anisan'ny raha tsy matiko marigny. Olo mpirahalahy io fô anao jaloux rahalahinao. Io fo anao jaloux zanaka, ino ty zanaka tatinao ambadika ary anao jaloux cousin. Moi, je comprendrai jamais comment on peut, ino ty, misy rancœur amin'olo kibo araiky amy tegna. Je comprends pas. Izy io mbola maro hoe olo manana toetsainy karaha io amitsika Madagasikara agny na olo amy sisisisiny. Olo koa drako aby ty na izy, malgré hoe société nany raha aposia havanao. Voilà, aposia havanao, peu importe. Olo jiaby mandala ny fiainana ty, olo jiaby samby ty hovana, tsy magnino, aposia. Voilà, aposia. Moi, karaha ataony zahatry koa, aposiko tsara beky ya, na lavo mbola aposiko fo izy, tsy comme ça mba vantagna ravoravo hoe za mba ngengeny mahita olo vantagna io. Moi, je comprends pas. Misy olo lera zandriny wala havany vantagna, fondrô malady, kamaradindreo amy sisiny ary vantagna ndraiky, fondrô ravoravo hoe ah, kamaradiko zigny vantagna e, fier rô misy kamarady vantagna. Fa le temps que olo baba raiky aminao, reny araiky aminao vantagna, anao ndraiky marary fo. Je comprends pas ino aviany fonao marary. Olo kibo araiky aminao vantagna manonga ino? Mba volagna aminaka ino misy anina amizay koa masaky mandeha moasy, mandeha moasy, marary fonany mahita havany vantagna ino? Moi, je comprends pas, tsy azoko. Je comprends pas. Atsika jiaby tsy dako aby ty, samy tsy ho vantagna havanao koa io, fa magnano tous les moyens mba hampivatavataka izy eto ampia karaha za ty drako aby ty. Koa fa misy raha tsaratsara efa atao publicité ato mifotoka e anareo, na tsy mipartage na mipartage, publieko ato fo la tsara ke ze drako aby e. Azadigny e, ato e varotry lavany tsô fo misy olo intéressé amy sisisisiny za io, donc agnano vente en ligne koa. Voilà, allô e, anareo micommente, anareo magnontany mafana, anareo micommente, anareo magnontany prix. Ok, iavy lany. Karibu, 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 karibu. Meso ato alafy 1 euro, 1 euro meso araiky mavita manapaka sady mikoupe. Meso ty nafagny boka ta Madagasikara tagny, plan unique izy ty. Azadignanareo koa ato mandafy pilon izy ty, mandeha na anao ka fa sakisakara lehilahy mbola miasa fo izy ty. Pilon fagnanaovagna mojito, fagnanaovagna ino ty, fagnanaovagna raha jiaby e, cocktail madinidiniky aza ty draka ty. Fiainana fa sarotsy, mila lafolafo raha jiaby. Ato koa ty anao na miasa amy la cuisine, azadigna mivarotry koa ato meso. Anareo bosibosy mivarotry laoka bazary regny, azadigna magnandefa commande aminay ty fa zay magnano livraison partout. Meso izy ty tsy madiny Chine, vous voyez. Azadigna drako aby e, magnano dalaly ha fiainana fa sarotro et tout, donc ato magnano ano. Anareo koa ato mivarotry bol izy ty, na anareo mivarotry la glace Madagasikara mety mandeha. Azadigna magnandefa MP koa misy raha tiany fiaignananareo ato. Bol izy ty mety atao bol salade sady mety atao bol iny la glace. Anareo ka mivarotry la glace agnatiny ty zao ty, bol araiky fa 10 000 la glace araiky. Azadigna drako aby e, MP ho an'izay intéressé, capturenareo le sary de lifasy amin'ny MP, de za magnandefa izy boka io. Aza fiainana fa sarotro. Azadigna ato koa mivarotry lengo vato ho anareo zay nostalgique ngomangoma Madagasikara, dadinareo tsy nagnambela lova ho anareo, mivarotry koa ato drako aby ty lengo vato 10 euro toe. Mety alefa iny ty, mety atao livraison et tout, tsy magnino zay tany misy anao, mety afaka magnano livraison zay e drako aby. Lengo vato izy ty tsara. Ato koa ino kama raha tokony alafo? La poêle, la poêle 3,50 euros, 3 euros 50 centimes izy ty. La poêle Tefal matanjaka, anao ka magnano firira aminany tsy mikôly ity zegny, tegna hoe la poêle fa vraiment la poêle. Voilà, na steak anao célibataire drako aby ty mbola mahavita mandoka aminany ty fo. Karibo anareo drako aby, azadigna micapture, magnandefa MP aminaka. Varibaritry tsy maintsy mandeha, plantsika hovantina parpavely 2025. Voilà. Sahafa koa drako aby e, anao tsô fo ty tsimpitsimpimbara agnatin'ny tragnonao e, sahafa ty ndraiky alafo 10 euros. 10 euros sahafa. Sahafa qui vient de Vohemar, ny tefy. Ça, c'est vita la main, vita tagnana, vita gasy, voilà. Voilà. Donc olona ndraiky. Tsara izy, tsara be karaha igny ke karibo anareo tsao fo intéressé amy sahafa ty. Ino koa raha tokotokony alafo? Attends, za drako ty zao, za manomboka zao ty za hivarotro fo. Attends, za zao ty mivarotro. Voilà, ambesa kely atsagnabiagna la boutique. Viens ici. Attends. Karaha hitako masiro e ka. I karaha mpanonganao ty. Ambesa. Karaha hitako masiro e ireo olo Antananarivo ao magnano vente en ligne zay ka zegny ke. Ka ana i raha nakà ty maroboka drako aby. Ambesa. Ah! Voilà. Voilà. I. Voilà. Alors, mbola tsara olo jiaby ato e, vide dressing andra été tsao fo anareo intéressé kofa misy raha tiany fiaignana anareo direct fa captureny fa saminaka. Za ato mivarotro. Ato misy capuche. Voilà, mauvais garçon intitulé io a. Izy ty, pardon, bojo alafo 20 €. Kofa misy tianareo volagna direct fa alefa izy ty 20 € araiky. Mety magnefa par PayPal na Tap Send atsika jiaby, de livraison gratuit. Taille S, couleur mena et tout. Ato koa misy salopette. Voilà, anareo tsô fotsy agnarakaraka zanjimedy agniagna amy sisisisiny agny mbola tsara ato Voilà, ato hoe salopette alafo bôjy ty ndraiky alafo adrako ty tiako koa izy ty 35 € ho an'izay intéressé, 35 €. Anao koa tia mipetraka Madagasikara agny, volagna fo tsô ajojojotsoko aminao 250 000 francs, fa prix n'olo mipetraka andafy aty 35 €. Voilà. Voilà, ato koa misy gilet atrako anagnako tsara koa ity zegny. Gilet ity tsy karaha gilet na io na edy hafa, gilet mampidriky iny ty mampidrika prison non ty. Anao na magnano ty tsy mandalo garde à vue. Tsô fo anareo mavosika ah andeha io na edy fo nagnano karaha io tafiditra amy garde à vue. Non, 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 anao magnano ty zegny tsy tafiditra garde à vue drako aby e. Izy ty nindreo boaka andafy aty, intéressant. Tsô fo anareo intéressé, voilà les gilets. Ato koa misy léopard. On est l'été atsika zao ty été ke ity alafo bôdro koa a 12 € 50 centimes, été, taille S. Azadigna drako aby e, taille S varobarotsontsika ato et tout. C'est simple et c'est joli avec un petit short qui va avec. Voilà, c'est joli. I ambesa. Ato koa misy débardeur, tsy débardeur fa t-shirt. Ity zegny t-shirt emblématique de Madagascar. Voilà, ty ndraiky alafo 150 €, 150 €, t-shirt emblématique de Madagascar avec son excellence le roi de Madagascar. Voilà, alafo bôdro tegna le alafo bôdro e ity, 150 € fa nary hoe olo iny commande izy ty, 150 €, taille S. Voilà, taille S. Voilà, ty zegny modèle unique. Encore une fois, c'est modèle unique, tsendriky misy olo misy izy ty fa alafo simple 150. Avô manjay c'est ce comment c'est une comment dirais-je, c'est haute couture, mbola tsendriky misy olo misy izy ty. Ho ananareo zay mipetraka Madagascar tsy intéressé, 150 € t-shirt, s'il vous plaît. Voilà, 150 €, mety atao cadeau tsô fo vadinareo tia raha la marque na raha unique et simple, mety atao cadeau. Voilà, et tout. C'est moi, j'aime bien les couleurs aussi, ça va très bien avec les corps. C'est couleur orange avec un motif d'un monsieur. Voilà, c'est joli. En plus, c'est écrit Madagascar. Tsô fo misy olo intéressé agny, 150 €. Voilà, 150 €. Drako atao amy teny vazaha tsô fo. Tsô fo. Voilà, karaha igny hoe afara ao. Franchement, c'est joli, moi j'adore, j'en mets souvent, mais maintenant, comme problème d'argent, moi je vends un peu tout. Voilà, encore une fois, et short satin vert. Voilà, short satin ou on appelle aussi short de Rouana. Short de Rouana. Voilà, c'est simple aussi, motif, franchement. Voilà, c'est simple. Donc celui-là, c'est 20 euros. 20 euros. Fa volaniko aminareo, na nareo mangeto aminany, tellement il est léger, tsy mamofogna angetonareo, tsy mantrika angetonareo. Voilà, short 15 euros jusqu'à inty taille S, XS, M, L, jiaby ça passe. Voilà la taille. T'as vu? Voilà. Ça, c'est simple aussi, c'est joli. Ah. Les chaussures des Tansmen et Ayona Edge à 3000 euros. Fitiavaka anareo alafo bojo izy ty. Izy ty niany alafoko 50 euros. Fitiavaka anareo. Tsô zay n'olo intéressé, 50 euros. Kiraro plastique. Voilà. Modèle. Modèle aussi aminareo Madagascar any tsendriky misy. Tsôfo. Donc voilà. Pantalon. Tsy pantalon ny vadiko ety araiky ty ba. Besa. Pantalon. Voilà. Pantalon L, taille L. Alafo 15 euros. 15 euros. Tsôfo anareo mba misy vadivadinareo agny drako aby ty ke amegna cadeau. Voilà. Azadigna e. Soutien gorge. Alafo 2,50 euros. 2,50 euros. Voilà. Sady mitana nono tsara nononao na lavo. Na fa 50 ans anao magnano izy ty, nononao mbola mipody enjana fo jirany. Zava fo ndeha za tsisy nono fo magnano izy mbola izy. Ça dingue. Donc 2,50 euros. 2,50 euros. Voilà. Nous fitiavantsika encore, c'est toujours encore nostalgique de Madagascar. Nous fitiavantsika tambazotra Orange alafo koa ty hoe 250 euros. 250 euros. Fôtony atsika magnano Facebook amin'ny Orange, crédit tsy lany, forfait un réseau toujours là. Donc on vend aussi celui-là 250 euros. Voilà. C'est basique pour les Malgaches. Les Malgaches qui aiment les internets. En plus, misy misoratra farato akama. Voilà. Les réseaux, c'est tout à fait normal. Il n'y a pas de panne des réseaux. Tout le monde, on n'arnaque pas avec les internets des autres et tout. Voilà. Ça, c'est Orange. Attends. Abokana karakory magnano izy ty. Orange. Là, d'accord. Voilà. Karaha igny izy. Voilà. 250 euros. Voilà. Encore aussi, taille unique. Mety ny lehilahy na ny viavy, ny viavy izy na atao karaha i bon tany. Ny viavy na atao karaha magnaboaka foetsily, foetsinaka tsy tiako hitanareo. Donc voilà. Ato koa misy qu'est-ce qu'on a, qu'est-ce qu'on a, qu'est-ce qu'on a? Foulard, voilà. Mivarotry foulard alafo bojo aussi. 5 euros, foulard simple. On est à l'été pour avoir ino ma izy ty fa ny tegna mivarotry eto fo tsisy pour avoir, je te jure. Ala. Bref, tsy karaha fagnanovana izy e. Azadignanareo drako aby e, kofa misy raha tianareo capturer de lefasta amin'ny MP, encore une fois. Alefasta amin'ny MP fa varotintsika mandeha moramora fo. Zegny drako e, ato mandray misy casquette qui vient de Maroc, taille unique aussi, en cuir. Tsy ambaranareo karaha lafindreo borizana ry tia Diego ry. Non, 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 ça c'est qui vient de Maroc aussi, taille de la tête unique. Voilà. Zay draka ty anareo mbelako mandeha fa za ndeha hagnano dralinaka. Bisous. Veloma, mifankatiava ry zaza.